Ry havana, tsy maintsy mahatsapa isika hoe ratsy dia ratsy ary tsara dia tsara, satria Andriamanitra dia tsara ka tokony handeha araka ny Fanahy isika. Araka ny Fanahy. Fanahy an'Andriamanitra izany satria isika tsy misy antsika na kely ara fa an'Andriamanitra zavatra rehetra. Ry havana, hivavaka ho anao aho raha maniry ianao anio hiova tanteraka raha ohatra ka tsapanao fa ny fiainanao mbola mandeha araka ny satana satria mbola tsy vita divorce amin'i satana ianao. Miantso anao Jesosy, te hanavotra anao Jesosy ka raha vonona ianao dia hivavaka ho anao aho. Atolory an'i Jesosy ny tenanao dia afaka ianao mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ary koa manaiky ho atao délivrance ho.